Ny marina. Nosoratany Rakotogasy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina sy Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mitady halala mihitsy aho io ry Faneva fa mila torohevitra aho. An! Ialahy mantsy namana ka azo ifampizarana ny mamy sy ny mangidy. Fa misy inona ny tia? Angaha tsy milamina ny fiarahan'i lahy sy Fanilo? Mikasika an'izany indrindra letsy e! Tapa-kevitra ny hanambady amin'izay fa mandroso ihany ny taona. Hay kosa! Izay roa koa efa ela ihany no nifanjohy teny e! Fa ny manahiran-tsaina kely ahy fotsiny izao dia ny mety ho fandraisan'ny ray aman-drenin'i Fanilo ahy. Tsara kosa letsy izany a! Dia inona moa lesy ny olana amin'izany ry Samy fa elah ary sady nahazo tavy no nivolony a! Aiza intsony nahita zanaka mpanankarena sy olona tsara fanahy sy tsara tarehy ohatran'ireny lahy e! Ka izay indrindra ange letsy ilay olana kely e! Manan-katao tokoa ny ray aman-dreniny nefa fantatra elah ihany ny toerana misy ahy. Ny marina lesy dia matahotra an'ireo ray aman-dreniny aho. An? Hitan'lah ihany ny fitiavan'ireny sokajin'olona ireny voninahitra. Le ty koa lesy may ny hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Tsy misy mahory an'lah intsony ange lty na tsy hiasa mandra-pahafaty aza elah e! Fanararaotana lty tsy misy ohatran'izao a! Zaran'lah azy fanilo tsy ny nametraka ahy any amin'izany mihitsy. Ka tsy izany lesy le olana a! Fa ahoana e? Ny tsy ao an-tsain'lah ange dia izao e! An? Tsy maintsy hangataka azy any amin'ny ray aman-dreniny aho nefa aiza ny enti-manana amin'izany? Ny vodiondry mantsy fanomezan-kasina amam-boninahitra ny ray aman-dreny ka mahamenatra ihany raha tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy a! Manaraka an'izay dia ho gaga ihany koa ny ray aman-drenin'ny Fanilo raha fantany tsara ny fari-piainanay nefa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantany ihany izany. Sao letsy ry Samy a! An? Torohevitra ihany ny ahy, anjaran'lah no mieritreritra. Rehefa mifankatia lisany dia zay no tena zava-dehibe fa manaraka ho azy ny zava-drehetra. Aza asiana olana izany raha izay resaka saranga izany fa ny fitiavana akory tsy manavakavaka e! Raha za aloha ny eo amin'ny toeran'lah dia efa vita ny fombafomba rehetra ohatran'izay a! Misoa saina sady mankahery ahy letsy izany fa misaotra. Oay, avelako aloha lahy ry Faneva fa lasa lavitra ny honko sao hanimba volon'olona any a! Izay hevitr'elah izay mantsy no nanatonako an'lah. Eny ary e, mazotoa elah fa za io koa mbola hijery rano tanimbary ary ambany avaratra. Sambatra lesy elah Rasamy fa hanambady zanaka mpanankarena. Iza no tsy nitsiriritra ny fanilo teto an-tanàna fa elah no tongilana ny vintana sy nandriny ny fony. Hum, tena tsara vintana. Vonona tsara ve ianao amin'ny fanomanana ny raharahantsika? Tsy izany mantsy fa velom-panontaniana Dada sy Neny hoe ahoana ihany ny amintsika fa toa mifampitaritarika eraky ny tanety fotsiny. Sady ianao aza hono tsy fantatr'izy ireo tsara akory. Za ange akia tena vonona fa ny olana kely dia ireny efa nambarako an-dry ireny e! Tsy misy olana ny tsy fitovian'ny fari-piainantsika fa ny fahavononanao no zava-dehibe e! Raha ny fanirian'izy mivady mantsy dia ny hisehoanao any aminay. Amin'izay mantsy fantatr'izy ireo tsara koa ianao dia atokisany kokoa. Tsy laviko ange izany fa za matahotahotra e! Tsy mbola haiko tsara mantsy ny toetran'ny ray aman-dreninao. Tsy mbola azoko an-tsaina koa ny mety ho fandraisan'izy ireo ahy. Ianao koa izany ka hanosa a! Arakaraky ny hibahanan'ny tahotra ao anatinao vao mainka mety hanimba ny fifandraisanareo. Sady tsy ho fantatrao izany mihitsy ny toetran'i Dada sy Neny raha tsy mifampiresaka nareo. Ny lehilahy rahateo koa tokony ho sahisahy foana amin'ny fiainana fa tsy mametraka ahiahy na tahotra izany. Ianao anie loham-pianakaviana raha hatrizay mivady isika e! Sady tsy fantatrao angaha fa Any amin'ny faritra hafa aza asaina mangalatr'omby mihitsy ny tovolahy izay vao mahazo vady. Ka raha avy any amin'io faritra io izany ny ray aman-dreniko dia hiverin-dalana ianao? Aiza kosa akia? Eny e! Misy ho sainiko ny teninao fa aleo aloha akabahana tsara. Mandresy lahatra mafy aho fanilo nefa tsy hitako izay atao. Raha tena dinihiko anefa ny teniny rehetra dia tsy azo disoina mihitsy. Tsy misy fangatahan'andro izany ry Samy fa efa ela ihany isika no nifampiresaka nefa tsy mbola tafahoana tamin'ny ray aman-dreniko ihany ianao a! Lazao eto masoko eto izao dia izao ny fotoana handehananao any aminay ahitako ny tena fanapahan-kevitrao. Sao mantsy hifandany zara eto fotsiny isika ka hanaovan'ny olona tondro molotra sy resaka etsy sy eroa. Dia ahoana re izany e? Tsapako aloha fa tena tia ahy Fanilo matoa mandrisika ahy mafy hihaona amin'ireo ray aman-dreniny. Aleo rangahy velesina ny vy dia mafana sady lehilahy ny tena. Aleo miroso dia hita eo ny tohiny. Ho porofon'ny fitiavako anao ry Fanilo dia tapa-kevitra aho ny hiseho any amin'ny ray aman-dreninao aho. Tsy atao ela intsony izany fa amin'ny tapa-bolana ihany. Izay efa sahy izay anie no nandrasako taminao e! Na dia mbola elaela aza ny amin'ny tapa-bolana dia isaorako eram-po eran-tsaina anao izany. Izay vao tsapako fa tena tia ahy ianao. Aza matahotra ianao fa tsy samy kely kanosa intsony ny manoloana anao manomboka izao. Toky no omeko anao fa n'inon'inona mety ho fandraisan'ny ray aman-dreninao ahy dia ho tiaviko foana ianao. Tsy hoe miahiahy akory raha miteny an'izany fa ny hamisavisana ny ratsy hono no hiavian'ny soa. Azo daholo ireto ny entana. Aleo aloha hody amin'izay. Oay marina! Saika hadino fa tokony hividy tambavy aho. Hay kosa etsy dia efa misy ko. Ary tsy Sandry ve io mijoro etsy amin'ny fivarotana mofo gasy etsy? Ie! Izy mihitsy io. Aleo aloha atonina sao mba afaka ny hanampy ahy hitondra an'ity entana ity ka. Samy! Samy! Manao ahoana ianao? Ah, Neny Rasendra, marina. Salama tsara aho fa ianao no manao ahoana? Ah, salama tsara anaka. Miandry olona angaha za ty sa ho aiza? Aa, tsy izany ry Neny Rasendra fa nifanao fotoana tamin-dry zalahy mpivarotra omby aho io a. Avy namely kafe sy mofo kely tetsy aho fa ohatry ny noana sahady ko dia izao hitanao mijanonjanona maka aina kely io sady manararaotra mitazatazana e. Hainao fa tsena mantsy ny androko. Izay aloha dia marina e. Ka hividy omby izany ianao io ry Samy? Ary zanak'olona manan-katao ihany izany ity tovolahy ity raha izany. Fikasana ihany ary ny an'i Rasendra fa misy vidiny koa nge ny omby amin'izao e! Ie, marina mihitsy Ny tena marina dia hanampy omby roa io atsy ho atsy fa ilaina mantsy ireny aty ambanivohitra. Nefa toa sarotsarotra ihany raha ny vily eo an-tanana izao dia Ray ihany ny takatra. Efa zava-dehibe ny fikasanao ry Samy a! Fa avadika aloha ny tafo e! Sao ianao hankeny an-dafy andrefana iny dia mba afaka hanampy ahy hitondra an'ity entana ity? Somary mavesabesatra mantsy izy ireto nefa za tsy nitondra ankizy akory ko. Hay ve izany no nanatona an-dRasendra e! Heveriko fa hiresaka amin'ny momba anay mantsy. Hum, aleo rangahy aterina vetivety amin'izay fantany tsara hoe manisy lanja azy aho. Tsy maninona re izany fa afaka manatitra anao hatreny aminareo aho. Hay! Ah, lalana akaiky ange io e. Ah, ndray, dia misaotra indrindra anaka. Andraso aloha hividy tambavy etsy vetivety ka. Zay ihany aho dia tonga ka. Eh, dia sady mandeha tsika no miresadresaka e. Hono aho anaka. Eh, hoe ahoana ry Neny Rasendra? Ahoana ihany ny anareo sy Fanilo e? Tena matotra ve ilay fifankatiavanareo sa... Zay ary le fanahy Hitako ny fika e. Iny resaka nifanaovanay sy Fanilo iny ihany no lazaiko azy mba hahatokisany ahy. Aza manahy ianao ry Neny Rasendra fa efa nihevitra an'izany mihitsy izay roa. Ay kosa! Manahirana ny tany ama-monina tokoa raha hifampitaritarika eny izay nefa tsy vita fomba akory. Izay mihitsy. Hainao ihany ilay fitenenantsika hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka e. Rehefa nifandinika izay dia tapa-kevitra ny hiditra amin'ny lalindalina kokoa atsy ho atsy. Mba mahay miresaka koa le zalahy izany. Hum. Te ho derain'ny mpianako sa mba avy any am-pony tokoa izany? Eny e, tsara anaka rehefa manana tanjona ohatr'izany nareo e. Za mantsy sarotiny amin'iny zanako iny fa Tsy manana afa-tsy iny ange izay mivady e. Hum? Dia inona moa izany ny dinika efa nifanaovanareo roa? Ny fomba malagasy no efa nokasainay atao aloha ato ho ato. Izany hoe ny fisehoana aloha no isantarana azy. Rehefa samy vonona ny roa tonta dia hiditra amin'ny vodiondry ary Faranana amin'ny mariazy makotrokotroka. Hum. Raha izany toa hanao azy ilay kely tiako. Tsara ny toy izay izany ny antony hividianany omby. Ary raha izany tokoa ny fikasanareo dia lehilahy vonona ny fahitako anao a. Eny e, ety am-piandohana aho dia mirary soa anareo roa sahady. Mahavelom-bolo ahy mantsy izany. Ka tonga sahady koa moa ity tsikako. Misaotra indrindra re ry Samy a! Raha tsy maika ianao dia andao aloha handroso ao an-trano e! Tsy misy tokony hisaorana re izany fa raha tiana ange hono ny vady dia ny rafozana no tsinjovy mandeha e! Eh! Ah, tsy handroso? Aleo re aho manaraka mandroso fa mbola ho be no sisa e! Misaotra ary e! Mipetraha mihitsy aloha ndry ry Fanilo fa izao no fotoana tokony hifampiresahantsika mianaka. Fa resaka inona no tian'i Neny atao? Lazao fa mihaino anao aho e! Ka resaka inona moa retsy fa tsy momba anareo samy ah! Hay ve e! Eto ary ny resakao. Ah, tsy izany retsy fa tafahoana teny an-tsena izay mianaka omaly. Hmm. Dia niresadresaka nikasika anareo izy. Nilaza izy fa efa nifampidinika nareo roa ary tsy hiandry ela intsony hony. Fa ny tiako ho fantatra dia hoe mba manahoana retsy iny tovolahy iny a? Mba tsy nandainga tany izany Samy. Marina izany ry Neny a. Efa elaela ihany mantsy ny niarahanay ka inoako kosa fa ho sitrakao tsara ny hirosoanay a. Mhm. Fa ny fepetra voalohany aloha dia ny fahamatorana. Ny manitikitika ahy kely dia ny fiaimpiainany ankoatra ny toetrany. Otri, fa fiaimpiainany mikasika ny inona moa no tian'i Neny ho fantatra? Izy iny anie ka zanak'olona avy ety akaikintsika ihany ary mahafantatra anareo tsara e! Raha tsorina anaka dia ny fari-piainan'ny ray aman-dreniny aho. Fepetra faharoa mantsy izany ka tsy maintsy jerena. Ndry vehivavy ka hanara-bady. Sady izao koa ny rain-dry hanisy olana ny amin'izany ko. Olona tsotso-piaina ireny ry Neny a! Ary raha sokajiana olona antonony. Tsy sokajin'olona manan-katao ary koa tsy fadiranovana anefa. Izany an? Neny a! Sao dia mba ianao no sarotiny amin'izany fa tsy dada? Gaga ihany aho fa dada aza hatramin'izay tsy niresaka nikasika an'izany amiko. Fanilo a! Hmm? Ndry ange vavy tokanay ka mahasarotiny anay e! Hain-dry ihany ny fari-piainantsika. Ataonao ahoana no hijery an-dry hijaly am-panambadiana nefa efa zatra fiainana feno fiadanana teto aminay mivady? Ah, manahoana ianao Ramatoa Rasendra? Ah, manahoana ianao anaka? Ary andeha ho aiza izy izany? Ee, andeha andeha hikarakara fambolena any an-tsaha ioko. Mm. Mazoto miasa mihitsy nge ianao ty e. Hmm. Hitako moa ny maitso mihitsy ny tanimbolinareo ambany atsimo aoko. Angaha hita fa io nge ny antom-piveloman'ny tena hatramin'izay dia tsy maintsy ezahana e. Mhm, izay mihitsy. Sady tsika rahateo koa aty ambanivohitra no miaina. Fa zao Ramatoa Rasendra, hmm? avadika aloha ny tafa. Ie? Anambady hono Fanilo. Eii, mba resaky ny olona ihany izany ry Faneva fa ny fotoana aza tsy mbola voafaritra akory. Ay! Ny fampidinihana eo amin'ny ray aman-dreny roa tonta koa mbola tsy nisy akory. Izany ve? Hmm. Eh, fa sambatra ihany aloha samy nahazo an'iny zanakao iny a. Mba marina e. Fa ahoana ny itenenanao an'izany anaka? Aiza tsony samy ny ahita tovovavy sady taviny no volony tahaka ny fanilo. Ny toetra amam-panahiny moa dia tsy lazaina tsony. Raha fintinina dia anjely latsaka kely mihitsy nge iny zanakao iny e. Ianao koa anaka dia mahita ho lazaina. Ka zany no marina ko. Fa ahoana aloha ny fijerinao azy roa ireny e? Ohatry, fa ny fijeriko ahoana moa no tianao ho fantatra? Izany koa ve anaka dia tsy ho azonao ah. Mifanentana ve sa tsia i Sam sy Fanilo? Mitombina ny ahiahin'i Sam matoa mipetraka izany fanontaniana izany a. Sarotsarotra ihany re ry Ramatoa Rasedra ny mijery azy aty ivelany a. Raha ny taonan'izy roa aloha no jerena dia zaza niara-nihira ihany ireny e. Ehe, izay aloha dia marina. Saingy eo amin'ny fari-piainana no somary mifanipaka kely. Eh, saika tsy ho lazaiko ihany izany fa ianao moa manontany ny hevitro dia izay ny fantatro e. Reto misy voankazo kely ho tsakotsakointsika eto am-piresahana. Ianao koa dia misahirana an! Izaho koa e! Dia ahoana aloha ny fandaharam-potoananao amin'ny fandehanana any an-trano e? Resaka efa vita iny Fanilo a! Tsy hihemotra ny amin'izany intsony aho. Resaho mialoha fotsiny ny ray aman-dreninao dia ho avy aho. Efa nampahafantariko azy mihitsy izany fa miankina aminao sisa. Izao ary e! Hmm? Amin'ny sabotsy maraina amin'ny 9 ora tsy diso aho mankany aminareo. Mety tsara izany fa tandremo sao miova hevitra tampoka eo an! Sady tsy tian'i Dada mantsy ny olona mandainga na mandiso fotoana aminy. Matokia ianao ry Fanilo fa i Samy an! Dia olona mitana ny teny nomeny mandrakariva sady marim-potoana. Oay, fa zany eo ihany fa tsy miresadresaka momba antsika ve ny ao aminareo? Za aloha tsy hiteny anao mihitsy hoe hafahafa neny e. Sao mantsy hampiembotra anao indray izany. Aotry, fa angaha misy mampanahy anao? Tsy hoe misy mampanahy ahy akory fa mba tiako halaina sary an-tsaina mialoha ny mety ho fandraisan'izy mivady ahy amin'io fotoana io. Aza manainy amin'izany ry Samy fa amin'ny fiainana an, raha misy ny olana dia natao ho vahana fa tsy natao hialana akory. Raha hiteny aho mantsy hoe tsy ankasitrahan'ny ray aman-dreniko ny fiarahantsika dia mety hiembotra ianao. Na misy tokoa aza izany dia asehoy amin'izy ireo fa tsy fitiavana kanosa ny iarahanao amiko. Ary andeha ho aiza vao maraina izy izany Samy a? Ah, hay ve elah e? Aha. Hidina an-tsaha kely aloha fa zao ny andro no mba mangatsiatsiaka e. Amin'izay mantsy mba afaka mody alohaloha. Manahoana aloha elah e? Salama tsara lesy a! Marina ny an'lah fa tsy misy ohatran'ny maraina raha hoe hiasa aloha e! Tato ho ato izay hitako mahavitribitrika mihitsy elah ty a! Sa zany le hoe ovinanton'ny mpanana? Aiza kosa letsy a! Tena marina e! Sa kosa efa miofana sady ny ho raim-pianakaviany le samy kely? Aza be vazivazy eo letsy elah le roa. Na tsy ho raim-pianakaviana aza dia tsy maintsy mazoto foana amin'ny fiainana. Hum. Hain'lah ihany fa ny fambolena sy ny fiompiana no antom-pivelomantsika ka ny saha no toeram-pihesantsika. Ehe, marina ihany aloha ny an'lah e. Tsy hoe marina ihany letsy fa tena marina. Fa zao tokoa letsy a! Hum! Sao mba afaka ny hanampy ahy aloha elah e? Hanampy an'lah amin'ny inona aloha e? Elah moa namana letsy ka tsy hanafenana. Fa hoe ahoana? Fa tsy izany letsy fa mila omby roa ato ho ato ka. Sao elah afaka hampindram-bola ahy dia soloiko amin'ny fararano. Tsy maninona fa asiako zanany ny an'lah. Omby hanomanana ny raharaha izany fa fantatro. Hum! Izany ve lesy ialahy ry samy no vinanton'ny mpanana? Maika ery ny hangataka an'i Fanilo nefa tsy kitay tsy vary maina akory. Hum! Raha resa-bola izany letsy tsy misy olana, ny vola koa ananantsika rahateo e! Efa mifampatoky fony fahazaza ange tsika ka vonona ny hanampy an'lahy e! Tsy misy zanany akory izay ampindramiko an'lah fa mahasoava an'lah. Dia misaotra indrindra letsy a! Mana namana tokoa manana an'lah a! Manahoana Ramatoa Rasendra? Ah, manahoana ianao anaka? Ao aloha vimbiniko ny arinao iny fa mavesatra be izy izany. Hey, maivana re ty fa ok izao e. Laoka sy voankazo fotsiny anie no ato e. Mhm, ao re entiko ny arinao fa lalana iraisana ihany ange ny antsika e. Dia misahirana ianao. Sady izao, tsy fahalalam-pomba hono raha tafaraka amin'ny olon-dehibe mivingitretana nefa tsy manampy azy hitondra. Hay! Ianao ty koa dia mahita ho lazaina. Ity ary re fa dia misaotra e. Eh, tsy misy tokony hisaorana izany fa raha tiana hono ny vady dia ny rafozana no tsinjovy mandeha. Ah? Oay, ah, azafady fa lasalasa ny vavako. Gaga aminao aho mantsy ko. Ary ianao ty dia be any ihany mihitsy ka. Tsy hoe Mananihany anao akory fa. Tsara tarehy, tsara bika, ny fahitako azy koa mitovitovy fari-piainana aminay ihany. Mahamenatra ahy nefa ny hilaza aminy hoe ianao no sahaza an-janako fa tsy sahy. Fa tsy ny hoe ho very anjara loatra ange no mampalahelo ahy Ramatoa Rasendra e! Ie, fa ahoana? Fa ny ho fiainan-tokantranon'iny zanakao iny. Tsy izany mantsy fa manahy sao hijaly am-panambadiana iny vavy tokanareo iny a! Fa inona anaka no mahatonga anao hiteny an'izany? Ohatran'ny mahaliana ahy ange izany resakao izany e! Izao Ramatoa Rasendra. Mihaino anao aho. Namana tsy mifankafoy izay samy ary mifampizara ny manta sy ny masaka hatramin'izay. Noho izany dia fantatro amin'ny antsipiriany ny fiainany. Manahy sao tsy hahavita ny zanakao iny tovolahy iny. Tena marina e! Fantapantatro ihany ange anaka fa sahirankirana amin'ny atom-pivelomana ny ray aman-drenin'i Samy e. Tena sahirana mihitsy ka! Saingy tsy laitra akisiko Fanilo fa iny hono ny tiany ary tsy atakalony an'iza n'iza izany. Ny rainy rahateo koa moa hainao tsara fa manaiky fotsiny izay lazain-janany. Eny e, na izany aza misaotra anao tsy nisorona nilaza an'izany tamiko e. Ee, tena adidy amin'ny maha mpiara-monina ihany ny ahy fa tsy misy tokony hisaoranao akory e. Ny tiako ho fantatrao fotsiny e, dia hisambo-bola aty amiko izao Samy, mba hividianany omby hono. Tsy haiko hoe hanomanana ny fanambadian'izy roa ve izany? Andry ka! Hay ve misy an'izany koa any ambadika any? Miseho ho maty kambo eo imasoko fotsiny izany ilay tsy manjary iny. Tsy volany akory kay. Fa maninona ary no lasa hafahafa amiko izany ny fihetsiko Faneva tato ho ato izay e? Nefa hatramin'izay izy saridriaka sy maresaka tsara ery. Hum, andraso anontaniako mihitsy fa tia tamin'ny fanenaniko ity izy. Manao ahoana Faneva? Salama tsara. Inona ny vaovao? Ary handeha ho aiza izy izany? Tsy misy vaovao fa ny raharahanareo atsy ho atsy izao no malaza be eran'ny tanàna. Hamono omby vitsivitsy mihitsy hono nareo. Mbola mandeha miandalana izany ry Mpaneva a! Fa ianao hoa lasa niova be tato ho ato izay e! Misy olana angaha? An? Niova be ahoana koa? Toa lasa tsy be teniteny sady tsy saridriaka toy ny taloha intsony. Tsy hay ve izany e! Malahelo ny tena fa lasan'olona ianao ko. Sady sao hanahirana an'i Samy koa raha mbola hisaridriaka aminao a. Hum. Tsy anjara ny antsika ry Faneva fa tsofy rano aho. Sady Samy koa anie namanao akaiky ka tsy hitako izay hampalahelo anao amin'izany. Fanilo a. Ahoana e? Dia dia olona fadiranovana toy iny ve no nandakanao am-bava fo ahy? Andraiza ny vavanao ry Faneva. Ka izany ange ny marina e. Tadidio fa izany toetranao izany mihitsy no tsy nampitodika ny foko tany aminao hatramin'izay. Tsy fantatrao moa fa ny fanahy no maha olona? Manam-panahy samy, ary mendrika ho tiavina. Saingy ny vola no maha rangahy. Ho hitanao kely ny fahamarinan'izany rehefa hifindran'ny fahantran'ny samy ianao. Hum. Amin'izay fotoana izay dia aza asaina mindram-bola aty amiko intsony izy fa raharaha tadiavina anie nareo. Ody ô! Manahoana ianao? Inona ny alehanao aty? Sa mbola hila ady aty aminay indray? Aa, tsy hila ady ary Fanilo fa hitady ny reninao a. Ary aza masiaka toy io moa fa sarona ange ilay endrikao mahafatifaty kely e. Ny ataonao ihany no mandreraka. Mandrosoa ianao raha hitady an'i Neny fa tsy te hifamaly aminao eto aho e. Tena niova be marina Fanilo noho ny hoe hanambady e. Efa nahita mamy tokoa moa ve tsy hihatakataka amiko ohatr'izao e? Ah, aleo aloha hampandry adrisa an-dRamatoa Rasendra ato fa tsy... Ody Ramatoa Rasendra a! Ah, mandrosoa ianao anako ô, mandrosoa! Manahoana aloha ianao e? Manahoana? Ah, azafady manelingelina vao maraina fa hanatitra ronono ho anareo ny nidodododoko aty io izao. Andray, dia misaotra indrindra anaka fa misahirana mihitsy ianao. Tsy vitan'ny hoe mamangivangy ianao ity fa mbola mitondra ronono ho anay koa. Aa, tsy misy tokony hisaorana re izany e. Andray, mipetrapetraha aloha fa aiza no dia hiresaka eto am-pijoroana eto ve tsika mianaka? Ee, hipetraka tokoa moa izany. Tsy izany fa mba misy resaka kely tiako atao anao izay hoa Ramatoa Rasendra. Dre, ary resaka inona izany ry Faneva? Ny momba an'i Fanilo e. Hum. Toy ny niresantsika mianaka farany iny. Ay, ny asa ange ry Faneva efa tongotra mby an-dakana hono e. Hum. Ny rainy koa tsy nanisy resaka loatra dia tsy hitako izay azo atao. Hainao koa ny toetran'iny zaza iny fa ny azy rehefa izay dia izay. Ka zany ihany ange ny zaza ankehitriny Ramatoa Rasendra e! Ny tena tiako ho fantatrao an, dia ny fikasako hatramin'izay. Tsy izany mantsy hoa fa nifampiresaka izay sy Dada mikasika ny olan'i Fanilo e. Nanolo-kevitra izy ny hoe raha manaiky novadiako hono iny zanakao iny dia ataony faran'izay makotrokotroka mihitsy ny fanambadianay. Ho fanampin'izany dia hotolorany tany sy omby izay hivelomana hono izay. Ah! Tsy hitako anaka izay azo atao anao fa na za aza anie dia mba lasa saina mihitsy mieritreritra ny fiarahan'i Samy sy Fanilo ireto e. Inona no tsy nitiavany anao? Nefa ianao sady manana endrika, manana biby, mbola manan-karena koa. Na za koa aza zendana sy malahelo tanteraka ange e. Nefa ny fanambadiana anie azo amboarina raha mifanaraka tsika e. Tombony lehibe ho antsika ny harena itambarana. Za mantsy a lahy tokana, ny zanako koa vavy tokana. Araka ny fotoana nifanomezana moa ry izy mianaka dia tonga eto aho mihaja sy voninahitra anao ry Neny Rasendra. Na dia tsy eto aza Ingaramanalina dia tsy hahasakana an'izao fotoana izao izany. Ho hamafisiko aminao eto ankehitriny fa miaraka izay sy Fanilo ka ny ho lambana koa no ho tanjonay. Hitako tsy faly mihitsy Neny. Hafahafa ny endriny. Tsy nivaliana akory ny tenin'i Samy fa za indray ny ataony tsara jery. Fitiavana matotra sy misy tanjona ny anay ry Neny ka tsofy rano ah. Eny e. Za tsy be resaka fa efa safidinareo moa ny miaraka dia mieraha. Tadidio fotsiny fa raha hatrizay hanatokantrano nareo dia tsy hiankin-doha aminay ray aman-dreny intsony. Mino aho fa takatrao ry Samy ny tiako ambara amin'izany a. Zaza efa zatra niadana ny ahy io ka tsy te handre aho hoe hisambo-bola atsy na hindran'omby ary hono samy mivady. Mahazo mandry ivon'ny vato ianao fa hiezaka mafy amin'ny fiainana izay. Efa voadinika hiatsakany sy handava ny mety ho fiainan-tokantranonay rehetra, indrindra ny fahaleovantena noteneninao teo. Zahay ary lefa nahiko. Tsy araka ny nahalalako azy hatramin'izay ramatoa Rasendra fa hay hafahafa toetra. Io anie tsy vitan'ny delaka fotsiny fa ny atao no hita e. Fantatrao tsara ry Samy fa vavy tokan'ny mpanakarena Fanilo ka aza atotonganao ny fiainany. Inona koa izao ry Neny ny itenenanao an'izany an? Matoa izay mikasa ny hivady dia efa vonona amin'ny hiatrika ny fiainana. Aza tapahan-dry aloha ny teniko e. Ny ahy basy ety fitiavana ka tsy afenina fa rangaranga. Niadana ho ahy Fanilo teto aminay. Ka tsy sanatria akory hoe hifanohatra amin'izany rehefa any amin'ny tokantrano ah. Mazava ary marina kosa izany teny reninao izany ry Fanilo a. Eh, aza manahy ianao ry Neny Rasendra fa lehilahy vonona hiotra ny fiainana ny aty a. Tena miova andro aman'alina ny reninao ry Fanilo a. Mankahala ahy mihitsy ny fandraisako ny teniny. Ny rafozana tokony hanorotoro sy hananatra fa tsy sanatria akory hanaraby sy handatsa. Hum. Marina tsy tena mankaleo ahy mihitsy ny fandehanany aty. Aza kivy amin'izany ianao ry Samy a. Ity zanatsika ity jerena. Soa ihany aloha fa misy antsanta kely mamatotra antsika fa raha tsy izany dia asa izay niafarantsika. Marina moa isika tsy hoe mangataka any amin'izy mivady na hoe misambo-bola fa efa mahaleo tena sy manan-tokantrano. Tena diso miditra lalina loatra amin'ny raharaha tokantranontsika ny reninao ka. Aza miasa saina amin'izany moa ry Samy a. Tsarovy fa izaho ny vadinao fa tsy izy akory. Aoka ho any izany resatsika izany fa tsy tokony handre olana eo amintsika Tsantakely. Jereo anie izy raha tsy mipitrapitra ery mahita anao malahelo toy io e. Neny tokoa ity no manao ny ataony dia izy mianaka no anehoako ny hasosokako. Marina ny tenin'i Fanilo fa i Tsantakely no tokony hojerena. Ah, tena azafady ry Fanilo fa marina tokoa izany teninao izany ah. Manomboka androany aho dia tsy hiraharaha an'izay ataon'i Neny intsony. Tsy misy tsiny akory izany ry Samy ah. Misy fahamarinany ne ny teninao e! Ary ao raisiko ny zanak'i dada fa ndry teo mangala-pijery ahy ery izany. Avia aty amin'i dada aky ry Tsantakely fa reraky neny ah! Haingana, avia aty amin'i dada. Hum, zay izany izy e! Raha zaza ray tsy maninona fa tsy asiako olana izany e. Fa iza moa ianao no manana adidy amiko? Ianao anie ka tsy taovako no tsy volovoloko e. Sa ny adidinao dia ny mampirisika ny ray aman-dreniko hankahala an'i Sam? Fantatro anefa izany no namangivanginao azy matetika e. Veloma ianao fa tsy handany fotoana aminao eto aho akory. Raha fantatr'i Sam izany vava-panefy izany dia asa fotsiny angamba. Mino marimarina fa hifanao totohondry ireny raha tafahoatra. Veloma akia ry Mpanilo dia mampamangy ao amin'ny Neny ao a! Ny diavolako lava ny kilalao mbola ho ela ry Fanilo a! Mbola aiza ary izany? Dia ahoana Rasamy? Ah! Dia ahoana lty e? Inona ny vaovao? Hum, inona moa lesy ny vaovao eo fa ny siotsiokan-dresaky ny olona izao no malaza eto an-tanàna. Ary izay tsy maharaka a! Fa resaka inona izany lty? Aiza! Nefa ange dia tena mikasika anareo mihitsy izany e! Fa resaka mahakasika anay ahoana lty a? Lazao hoe letsy fa toa mahaliana ahy izany ka! Eh, tena tsara ho fantatrareo mivady mihitsy ity. Ny marimarina kokoa dia ny fiainan-tokantranonareo no ataon'ny olona resaka etsy sy eroa e. Tsy nankasitrahan-dRamatoa Rasendra hono ny fanambadianareo dia lasa nifanolana foana nareo mianaka rehefa tafahoana. Nitotongana hono ny zanak'izy ireo no elah e! Maninona tsara hoe lety? Ka zany efa nolazaiko an'lah zany hoa. Tsy mitovy saranga hono lisany dia tsy mifanambina mihitsy ka tsy mendrika hiaraka. Na za aza ange lesy mba gaga hoe ahoana izany resaka izany nefa izy mivady aza nitsodrano ny fanambadianareo e. Hein, avelako aloha ialahy fa mbola mamaika io e. Zay. Eny ary letsy e. Zay indray le ramatoa iny sy ny toetra ratsiny. Tsy nampoiziko toy izao mihitsy ny toetrany ankehitriny ka. Nefa aleo tsy ambara amin'ny fanilo izany fa sao hampalahelo azy. Efa nifanaiky mantsy izay fa tsy hanisy olana intsony ny amin'iny. Ody ô! Mandrosoa ry Neny a! Manahoana ianao? Manahoana? Ao nga Fanilo? Tena tsy asian'i Neny hasiny mihitsy a! Hita hoe tsy izaho no alehany aty fa i Fanilo. Ao izy fa mandrosoa re ry Neny a! Mipetrapetraha anao fa tsoko vetivety izy. Fanilo a! Fanilo a! Avia fa misy vahiny tsika e! Fa hono ary izany? Hoe? Tsy fotoana tokony hiasana ve izao nefa ianao toa midongizina fotsiny ato an-trano ato? Sa efa lasa ny vavy indray izao ny lohan'ny lahy ankehitriny? Aiza kosa ry Neny dia hoe ny vavy no lohan'ny lahy? Izany ko! Sady inona moa no tokony hidiranao amin'ny fiainanay telo mianaka e? Nataoko ihany ny tsy hiteny f'efa tafahoatra loatra ny vavanao ka! Ha! Fa manantena ny ho velomim-potsiny nga ty ianao? Tsy maintsy miteny aho fa zanako Fanilo ary zafikeliko Tsanta. Mahazaka ianao tsara tsy mahazaka mazo miala! Fa inona ary ny famalianareo mianaka ato e? Aiza ve ka vao miditry ny trano ianao ry Neny dia ady ny aterinao aty? Marina tsy ho taitra mbamin'ny zaza matory raha izao no mitohy. Ka ny vadinao no hafahafa fisainana e! Manantena ny ho velomim-behivavy angamba dia tsy nahatahan-damba vao nahita ny harenantsika. Njy. Aa, tsy te hifamaly amin'ny reninao aho ry Fanilo fa aleoko miala moramora. Mazotoa nareo. Lasako ianao fa tsy hifamaly aminao akory na tintiako aty e! Neny a! Fa inona loatra ny ao an-tsainao e? Fantatro anefa ianao indray no nitarika ady teo e! Njy. Nendry ve mihitsy iny foana no mena rariny rehefa miteny a. Afatraro amiko ny tsiny fa tsy maninona retsy a. Ary tsy izany koa ny anton-diako fa hanatitra an'ireto vola ireto aho anareo mianaka. Manahoana Ramatoa Rasendra? Ah, manahoana ianao? Ary avy aiza izy izany? Ih, avy namangy azy mianaka tao aho io e! Namangy azy mianaka sa namangy azy telo mianaka? Sa tsy tratranao tao Samy e? Izy mianaka no nalehako tao fa tsy iny Samy Samy iny akory e! Ka anarany fotsiny mba hoe vinanto fa mandreraka na ny mahita azy aza. Aza miteny an'izany kosa ianao fa vinantonao foana anie iny e! Ary rain'ny zafikelinao. Aza mankahala azy ianao fa tiavo tahaka ny itiavanao an'i Fanilo ihany izy e! Tssy! Sanatria anie izany. Fa ahoana? Raha ny tiako aza dia nisarahany amin-janako mihitsy. Mba mafy loatra kosa ange izany teninao izany e! Fa ndreto aloha misy ronono sy voankazo kely mba hampitontonianao fo e! Ay kely reto fa ny fo manolotra no mameno azy re Ramatoa Rasendra a! Ho tatazako mora foana ny zanakao raha ho tanteraka izany Ramatoa Rasendra ô! Aleo asehoko anao mihitsy ny maha samy hafa anay sy samy hafa anao mampitaha tsara. Eh, dia misaotra indrindra ry anaka fa dia misahirana ianao marina. Hum, tsisy tokony hisaorana izany Ramatoa Rasendra fa ianao anie ny ray aman-dreny ka mendrika ho hajaina e. Ary aleo ateriko mihitsy ianao fa somary misimisy lanjany ihany mantsy ireto. Nitampina tain'omby mihitsy angamba ny mason'i Fanilo hatramin'izay. Tony ny zanak'olona sady mpanan-karena no tsara fanahy, jerem-potsiny fa ny mpitrongy vao homana indray ny sisihany. Ôty ry neny a! Mandrosoa akia! Ary ino ity masepotsepoko an-dry avy any? Loza anie ry neny fa maty Samy e! Maninona tsara hoe? Fa maty ahoana? Tsy haiko izay nanjo azy tany omaly hariva fa naratra be izy nahatsiaro ny vatan-dehilahy tao an-trano. Variana kely izay nefa dia nitambotritra izy ary niala aina. Very ry neny a! Aiza ny tany alehako? Aa, mitonia tsara aloha ndry ry Fanilo a, aoka izay. Mahaiza mionona fa efa izao ny lahatr'Andriamanitra heverina hahasoa anareo mianaka. Tsy misy azontsika atao intsony fa aleo fikarakarana ny vatana mangatsiaka no nomanina tsara. Tsia ry Neny a! Tsy nahatontosa ny adidiny teo amin'ny fiainany akory Samy dia nandao anay mianaka. Ka mody tsy fidiny ny zanako. Efa herintaona ange izay no nalasana an'i Tompokolahy dia mbola malahelo azy foana ve ianao ry Fanilo a? Marina raha mitohy izao tsy hanaraka azy ihany koa ndry. Vadiko iny ry neny ka rariny aho raha malahelo azy aho. Raha mbola velona aho dia tsy hitsahatra ny hatsiaro azy. Ary raha ny hanarahako azy no mahasambatra ahy dia tsy maninona izany. F'ndry ity ve mitapy e? Tian-dry ho kamboty sahady angaha tsantakely an? Moa tsy efa kamboty izy ankehitriny no nihetraketraky ny sasany e? Tsy te hiaina eto an-tany intsony aho. Aa, izao no lazaiko an-dry ry Fanilo a. Raha fahoriana tsy misy ohatry ny maty anaka. Ny vady izany re tsy azo soloina. Ataovy toy ny tanala very sampy ny manova ny mety. Neny a, efa fantatro anie ny tsy fitiavanao an'i Samy fony fahavelony e. Izany teninao izany ve tsy midika hoe Izany teninao izany ve tsy midika hoe tsara ho azy ny maty fa efa nefa hoe manome toky? Fanilo a! Tsy misy olona maniry loza izany kosa. Matoa izao ny mitranga dia efa laha-janahary. Jereo tsara fa samy tia an-dry na i Samy na i Faneva. Maty anefa i Samy. Ary Faneva tsy mbola naka vady mandraka ankehitriny. Ka tsy aleo ve e? Izay tsy vitan'ny vadin-dry tety an-tany ho tohizan'i Faneva e! Afaka hampiadana an-dry tsara ange iny tovolahy iny e! Hum. Tsy te hihaino ny rediredinao ary neny fa ny ravina nihinananay tsy hahalazo mandrakizay aho. Aza ampiononinao amin'ny resaka lahatra fa hetraketrak'olombelona no nahatoy izao ny fiainanay mianaka. Fa inona moa ry letsy mba ravina nihinananareo? Nefa tompokolahy aza fony fahavelony tsy kitay tsy vary maina. Aza idiranao tahaky ny taloha intsony ny fiainako ry Neny a! Olon-dehibe aho ka mahalala ny tokony hataoko. Izay mahasoa ny fiainanao atao. Raha tianao Faneva dia sarao dada dia miaraha aminy fa za tsy mila an'iny. Ataoko fa mazava aminao ny teniko. Fa inona foana moa ny hivezivezenao aty aminay? Niarahaba ve akia ry Fanilo tsy misy akory dia ny fanontaniana no itsenanao ahy? Manao ahoana aloha ianao e? Salama. Efa fantatro anie ny teti-dratsinareo e. Tsy teti-dratsy kosa ny hamangivangiako an-dreninao fa za fotsiny no tsy te handalo. Hay mba tsy mahalala fomba koky ndry ry Fanilo. Vahiny manan-kaja toy izao dia avela hijajiry ety an-tokotany. Ampandrosoy ny vahiny manan-kaja anao fa aleo handeha. Marikoriko aho na ny mahita ny vahininao aza. Fanilo! Fanilo! Ei, tena azafady re ry Faneva fa sendra an'izay zaza adala ianao marina a. Tsy maninona re izany ramatoa Rasendra fa mbola feno dia feno koa nge ny fony ka tsy tokony homen-tsiny izy e. Angamba tsy mbola madio koa ny ranon'ny tany. Ei, mandrosoa re dia mipetrapetraha ianao anako ô. Misaotra mamangy banga ry Faneva fa mahatsiaro manan-kavana tokoa manana anao. Aa, tsy misy tokony hisaorana re zany fa adidy ange ny ahy e. Fa zany hoa eo ihany aloha e. Hum? Fa nanahoana ny tohin'iny resatsika mianaka farany iny? Loza ange tena fitsiko Fanilo fa za indray no nahaizan'ny vava e. An? Hum! Tsy halazo mandrakizay hono ny fitiavany an'i Tompokolahy ary tsy misy mahasolo azy hono eo amin'ny fiainany. Raha ny tiany aza hono dia ny hanara-dia azy. Hum! Eny e, vao herintaona mahery kosa anie izay no nandaozan'ny vadiny azy ka tsy mahagaga ihany raha mahateny an'izany izy. Na izany aza dia mila manam-paharetana kely tsika ary mikaro-bahaolana foana foana. Tsy mety mahita tory aho izany. Marina tsy efa hisasaka angamba ny alina? Ah, ndraso mihitsy aloha jerena. Ee, efa ny folo latsaka fefany izao. Ah, aleo aloha hivoaboaka any an-tokotany any dia hitazana ny omby ao am-pasitra sady haka rivodrivotra kely mihitsy. Mazava kosa aty an-tokotany izany e. Odry. Ary inona koa ry atsisy be fry izany? An? Ohatran'ny hoe tsanganan'olona ny fahitako azy izany an? Olona manao akanjo fotsy. Aleo mihitsy aloha ho tsoloviko dia atonina fa sao mpangalatra io ka. Ah! To, to tsy misy nenenina akory fa voankazo maniry izao no eto. Eh, ny masoko koa angamba no efa mandroroa fa aleo hitazana ny omby dia hiverina haka torimaso amin'izay ka. Aiza tsony ndry no ahita olona sady tavy ny volony tahaka ny fanevy ireny e? Sa tian-dry ho kamboty ray izany io zaza io? Tsy ny taviny sy ny volony akory no miteraka fitiavana ry neny fa ny toetra amam-panahiny an! Averiko aminao tsara fa tsy mila olona ohatran'i Faneva aho. Sady tsy ny voninahitrareo akory no arovako fa ny hasin'ny fanambadianay samby. Miala tsiny aminao aho fa tsy afaka ny hamaly ny hetaheta amam-panirianareo mihitsy. Asevo mitady olon-kafa izy fa tsy za rery akory ny vehivavy eto ambonin'ny tany. Dia tsy asian-dry vidiny mihitsy izany ny zava-bitany tamintsika hatramin'izay e! Sa hodian-dry fanina? I Samy nge akory retsy tsy hoe lasa niandry omby ka mbola hiverina hiahanareo mianaka indray e! Rehefa izay ny ahy dia izay fa tsy te hifanditra aminao aho e! Sady za akory tsy zazakely ka ho tambatambazana ny fanomezana dia avy eo hanaiky izay tianareo. Satria moa ndry efa mafy loha ihany. Dia izao no izy. Tsy ilaiko mijanona ato an-trano ato intsony ndry. Mandehana any amin'izay tany mahafaty an-dry any fa tsy izay akory no ataon'ny fiarahamonina tondro molotra isan'andro izao. Hay izay izany ny andrasanao rehefa tsy eto Dada? Tadidio fa ny zanaka ry Neny mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka. Aleo handeha izay mianaka fa tsy tiako koa ny hifamaly aminao isan'andro ato. Raha mitady ahy Dada dia lazao hoe eny amin'ny tranonay taloha ihany izahay mianaka mipetraka. Ary nankaiza izy mianaka fa toa mangingina be ato aminareo izany? Ka efa lasa ireny e! Anjaranao amin'izay ny sisa. Vita ny adidiko. Tsara kosa izany e! Aza manahy ianao Ramatoa Rasendra fa tsy maintsy ho lasa vinantonao aho na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Anio ihany aho dia haka ny fon'izy mianaka sady hitsapa ny alalan'ny rano. Ataovy ry Faneva izay mety fa nalahelo anie aho nahita azy mianaka niala teto amiko omaly izay e! Aza manahy ny amin'izany ianao fa tsy maintsy hangataka amin'ny fanilo eto aho atsy ho atsy e! Ny angatahako aminao fotsiny e, dia eto am-bavaka ny fifankatiavanay mba ho tody amin'ny tanjona irina e! Amin'izay fotoana izay dia hanambinamby mpanankarena nareo mivady. Hum. Raha mba ny tiako andehanaka dia ianao mihitsy no vinantoko hatramin'izay e. Fa tsy haiko hoe azon'inona loatra ilay fanilo nanambady an'i Tompokolahy. Zao ny harena tsy an-tanana, ny zanaka kamboty, ny tena misara-bazana amin'ny ray aman-dreny. Hein! Ah, tsy misy fahadisoanao akory izany fa aza mieritreritra ny lasa intsony e. Fa hangata-dalana angamba aloha Ramatoa Rasendra fa mihariva ity ny andro. Amin'ny manaraka tohizana ny resatsika mianaka. Eny e, omen-dalana re ianao anaka fa sao tramaizina eny an-dalana. Tena izany mihitsy. Ny tany rahateo izao efa tsy dia milamina fa aleo mody mazava ihany e. Iarahantsika mahalala ireny nanjo an'i Tompokolahy indray hariva ireny. Marina mihitsy izany, sady ny mahery tsy mody hoy ny Ntaolo tsy ela velona. Marina mihitsy. Veloma ary ianao e! Ndao ary e! Oadray, ary misy zavatra mianjera ange ny an-dakozianareo an'izany e! Eny tokoa a! Hum, mety sakan'olona tafiditra ao an-trano angamba izany ry Faneva fa aleo jereko rehefa avy eo e! Veloma re ianao anaka dia mandra-pihaona ô! Veloma e! Mba sakan'iza koa ary izany manakorontana ao an-dakozia ao izany? Marina tsy manjera vilia sy vilany mihitsy izy izany. Mety nandre ny hanitry ny trondro nentin'i Faneva kosa angamba ko. Hum, nao mihitsy aloha jereko fa sao hanimba zavatra ao. Ry, toa tsisy n'inon'inona akory ato. Andraso e! Ny fitaovana rehetra koa anefa dia ireo milamina tsara ireo daholo. Tsy nisy vaky na dia iray aza. Fa ahoana ary izany? Maninona raha izany no tsy mety mahita tory mihitsy e? Ny andro anefa ity mandroso ho alina ihany. Ohatry Ary iza koa izany mandondona izany? Amin'ny folo latsaka dimy anefa izao. Ah, mailomailo ialahy ry Faneva sao olon-dratsy izany a. Aleo anontaniana aloha fa tsy vohaina avy hatrany. Sao mantsy mpamosavy na mpangalatra ohatra. Eh, iza kay izao azafady ô? Ohatry. Toa tsy misy mamaly. An? Toa vao mainka mandondona mafy ange izy izany e! Dia inona ny ataoko? Ary avy aiza ary izany rivotra mifofofofo izany? Aleo hanaitra ny ato an-trano fa tena tsy lasa ity a! Oay marina! Toa nihidy ho azy ny varavaran'ny efitranoko sady tsy afaka mamindra ny tongotro. Andriamatoa Faneva. Fa iza koa izany? Lozinina re ty e! Maty aho! Toa tsanganan'olona fotsifotsy be ke io am-baravarana io izany e! Marina tsy io mihitsy ilay tazako tao an-tokotany omaly. Fa, fa iza izany? Za ihany letsy e! An? Tsy tadidin'ny sahady angaha ny feony? Vao herintaona mahery ange letsy izay no nifampiresahantsika roalahy e! Ny famaliantsika moa no marimarina kokoa e! Samy! Efa maty ialahy fa aza manantona ahy akory a! Aza mankaty hoa! Mandehana any amin'izay misy an'lah any fa aza manelingelina ny velona intsony letsy ry Samy a! Aza mankaty! Efa maty tokoa aho saingy nisy tsy aritro dia naleoko niverina. Raha tsy nampoiziko letsy hoe elah namako ihany no namono ahy. Oka lesy a! Henoy tsara ahy! Matoa aho niverina dia nisy adinoko izay. Ny marina dia tonga aho haka an'lah. Aa! Izay namono mantsy dia mendrika ny hovonoina. Ny todin'aina, aina ity e! Mifona lesy fa aza ampijaliana na vonoina Mifona letsy e! Lazao izay tian'lah ataoko fa tanterahako daholo. Aiza re izany ry Faneva? Oakany aty e! Manao ialahy tsy mahalala maty fa rehefa ataon'ny olona dia hoe mifona. Tsy mampiverina ny aiko efa nalatsaka ialahy lesy ny fifonana a! Manomboka androany dia eo am-pelatanako ny ain'lah ary ataoko tsy mandry andro tsy mandry alina ialahy mandra-pihaonantsika aty. Mpamosavy mievina amoron-dala laka mahatatesa valin-kitsaka. Maty aho, maty aho, aza kintaina sady maty. Mifona e, milela maladie. Lazao zao izay tianao mba ho tanterahako. Kenda. Izany ny aina ka tianao hamono. Tsy mbola hamono an'lah androany fa henoy tsara izay lazaiko ary tontosao an-tsakany sy an-davany. Izany vonoan'lah tsy olana loatra fa ny tany mantsy fivahinianana ihany. Ny olombelona rehetra samy mbola ho faty daholo. Ny tena mankasiaka ahy dia ny fanararaotan'lah ny fanilo. Ahy iny ary efa vadiko teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra ka halako ny fanararaotan'lah azy. Mampitandrina azy fa raha minia mandika ny teniko ialahy dia tsy hamindra fo toy ny androany intsony aho. Eny lesy e, voaraiko ny hafatr'ialahy fa mandehana amin'izay, mandehana amin'izay hoa. Tsy mbola tapitra ny teniko fa henoy tsara aho. Aza matahotra fa tsy hanelingelina azy intsony aho manomboka amin'ny mason'andro androany lesy e. Tsy manan-jo handroaka ahy ialahy fa rehefa te hankaty aho dia mankaty. Rehefa te handeha aho dia mandeha. Tsaharo ny fanodikodinan'ny lasain-dRamatoa Rasendra. Ampihavano amin-janany izy fa aza ampirisihana handroaka ny vady aman-janako. Rehefa vitan'lah izay dia tsory amin'izy mivady sy hifanilo fa elah no namono ahy. Raha misy tsy tanteraka ireo hafatra ireo dia hifankahita toy izao foana isika mandra-pialan'ny ain'lah. Voaray lesy a! Izay. Nanjavona vetivety teo. Manofy ve aho sa ahoana e? Marina tsy tera-tsemboka mihitsy ny tenako manontolo. Kay, kay, marary ahy mafy izany tendako izany. Ody Ramatoa Rasendra, ody. Mandrosoa anaka ô. Ah, iny ity mahatsipitsipitra anao ry Faneva. Manahoana aloha ianao e? Ah, salama tsara io saingy misy tsy milamina ny fiainako. Jerenao nge ny tendako e. Ao. Fa misy tsy milamina ahoana anaka? Io jereo e. Odry, fa nanino ity tendanao ity? Hum, mipetraha mihitsy aloha dia mitonia ianao ka. Ah. Lazao amiko ny olana fa isika ny afaka mifanampy foana e. Ah. Eh, andraso ampidinako rano kely aloha ianao. Ty. Ah. Ao, sotroy aloha ty. Ah, dia lazao hoe inona ny tranga? Loza anefa, niseho tamiko tompoko lasany Ah? alina e. Eh, nanakenda sy nandrahona ho faty mihitsy izy. Maninona tsara hoe ry Faneva? Izany hoa. Izy, sao dia mba nofy kosa izany e? Tena tsy nofy akory ny zavatra niainako alina ramatoa Rasendra fa tena nisy a. Jereo io tendako io, mbola mivaramena ange izy hatramin'izao io e. Ny masoko mbola menamena be fa tsy mety nahita tory mihitsy aho raha tsy ny maraindraina. Lasa tompoko lahy fa tsy avela mihitsy hono aho raha tsy ho faty ary nasaina nampita hafatra aty aminareo. Loza koa tsy misy ohatr'izany marina. Hein? Fa hafatra inona aloha izany no tiany ambara e? Tantarao efa malina izy izany e! Voadaboka teo am-pandriana aho dia tsy nety nahita tory mihitsy fa nivandravandra fotsiny ny masoko. Nisy nandondona nefa tamin'ny folo latsaka kely teo rehefa tsy namoha varavarana aho dia niseho tamiko niaraka tamin'ny rivotra mifofofofo be mihitsy tompokolahy ary nanafatra tamiko hoe aza araraotina hono fanilo, aza trokitrokiana ankahala amin'ny fanilo hono ianao. Lalina indray izany anaka. Tena marina ange izany. Dia ahoana ny hevitra amin'izany fa Za ty keboka tsy mahita ambarako. Za kosa aloha tsy hilaza aminao hoe za no namono an'i Sam e. Tsy vitako. Amin'ny folo alina sahady izao nefa izaho ity tsy mety mahita tory indray. Aleo tsy handefa saina lavitra intsony dia hiezaka ny hatorika. Ataoko fananiana mikipy fotsiny ireto masoko ireto aloha. Izay indray, misy mandondona indray izany. Dia i Sam indray ve sanatria? Io io indray ilay zavatra fotsifotsy be. Fa inona mbola alehan'lah aty e? Tsy efa vitako an-tsakany sy an-davany moa ny hafatra rehetrarehetra. Aoa. Vita an-tsakany sy an-davany? Misy antony aho matoa mbola miverina ry Faneva. Satria ialahy mianatry ny mafy loha dia tonga haka an'lah. Mifona lesy fa tsy tsy handà ny fangatahan'lah ange aho e. Aza vonoina aho fa mbola tsy te ho faty. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo e! Tsy te ho faty nefa mbola manafina ny marina ihany e! Fantako ange fa mbola tsy mahalala ny antony nahafaty ahy izy mivady sy Fanilo e! Sao heverin'ny lahy fa misangy aho a! Sa hitsapa kely ny heriko mihitsy ialahy ty a! Aoka lesy fa aza kedaina intsony ah! Tokony omeko fa rahampitso vao mangirana atsy dia hibaboka ny heloka vitako. Rahampitso ah, rahampitso. Zavatra tsotra no angatahako dia tanteraho. Ianao. Tsy te hamono olona aho satria tsy izaho akory no tompon'ny aina. Fa mpitandrina farany aho ka aza misangy mihitsy. Aza matahotra lesy fa tsy maintsy hibaboka ny ratsy vitako aho. Ohatray. Toa nanjavona. Loza ity marina fa tsy manan-tsafidy intsony aho. Fanilo ah! Fa tsy feo an'i Neny ve izany? Hanao inona aty indray? Sa hanadala ny saiko? Aleo aloha hampandrosoana ka. Inona ny anton-dianao aty? Raha hanatitra ady na hiresaka momba ny faneva dia miverena avy hatrany. Manahoana re ianao anako ô? Eii, tsy fantatry ndry akory ny anton-diako dia fifamaliana ny hihaonantsika mianaka. Salama tsara fa aza manahy ianao e! Ka inona no itadiavanao ahy nefa tsy mbola nierina akory ny andro nandroahanao ahy? Izao re ry Fanilo a! Mifona aminao aho anaka fa marina tokoa ilay fitenenana hoe ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka. Mifona fa diso teo anatrehanao e. Aleo reo ao an-tranontsika mifanazava tsara fa tsy vita eto am-pitsanganana akory ny resaka ifanaovantsika e. Hum. Sao mba teti-dratsinao sy faneva indray izao dia za fotsiny ny anaovanao sarin'ady e. Ah, tsisy an'izany ry ry Fanilo a. Na izany aza aloha mandrosoa ianao dia mipetrapetraha e. Dia lazao amiko hoe inona no nampivadi-kevitra anao vetivety teo nefa maika ery ny hanambinamby mpanan-karena. Misaotra anaka. Tsy manao sarin'ady aho akory na hoe miray tetika amin'ny faneva fa za mihitsy no malahelo tena anatina an-dry e. Eh, zanako vavy tokana ange ndry ry Fanilo e. Ataoko ahoana ny aina anatin'ny harem-be nefa ianao aty avy amin'ny fahantrana? Sady tsika rahateo koa tsy ho verin'ny tsy ho mpianaka n'oviana n'oviana e. Oay, misy madonidony izany fa mandehana aloha jereo. Nahatsapa an'izany ve ianao ry Neny dia hevitr'olona no narahanao? Hum. Andraso aloha hijery an'izany olona izany aho dia rehefa avy eo tohizana ny resatsika. Ndry. Fa inona ny alehanao aty? Manao ahoana Fanilo? Tena azafady ry Fanilo manelingelina. Azafady e. Ny reninao no tadiaviko fa tsy hanakorotana ny fiainanao mihitsy aho akory. Tsy izany fa nandalo tany amin'izy mivady aho dia tsy nahatratra ny reninao tao. Lasa aty aminareo hono izy dia izany no nahatongavako aty io izao. Mifona ry Fanilo fa za daholo ange ny anton'izao rehetra rehetra izao e. Hay nahatsapa ny hadisoanao ihany ianao. Tena mifona moa akia. Hum. Raha neny no tadiavinao dia mandrosoa fa ato tokoa izy. Ay. Fa misy inona ary? Inona no nampivadi-kevitra azy mianaka vetivety teo? Manao ahoana ianao Ramatoa Rasendra? Manahoana, salama tsara anaka. Mitady anao hono izy io ry Neny ka tsy haiko hoe inona indray no mety ho tetikareo a. Aleo mihitsy atrehako ny resakareo sao mbola misy tsikombakomba homaninareo indray any ho any. Tsy misy tetika na tsikombakomba iombonana izany intsony anaka. Tena izany mihitsy. Aza manahy izany ianao. Lazao izay atin-dianao ry Faneva fa vonona izay mianaka ny hihaino anao aho. Tena hafahafa be ny endrik'i Faneva izany. Fa misy inona ary? Sa ve mbola nitongavan'ny tompokolahy tao alina? Mifona aminareo ary izy mianaka fa nanafina ny marina. Marina? Nafeniko ny marina hatramin'izay dia izay nifonako. Za daholo ange ny fototry ny olana rehetra eo amin'ny tokantranonao ry Fanilo e. Eny fa hatramin'ny fiainanareo mianaka. Tsy afeniko intsony fa za, za no namono an'i Samy. Maninona tsara? Ela tsy vanona raha ianao ry Faneva. Mifona e. Mifona ho ahy. Aiza ny vokatry ny fialonana tao anatinao? Mifona ho ahy. Tsy ho ataoko vitavita mora izao. Fa inona ity loza lazainao ry Faneva? Mifona re ahy. Efa sangy mihoatra ny loha kosa ny anao raha izany e. Marina e, Fanilo a. Mitonia aloha akia. Mitonia zanako a. Izany efa nolazaiko anareo izany no marina. Ary vonona ny hizaka ny heloka vitako rehetra. Aza mody mpaneo ianao ry Neny fa tsy ianao ihany moa no nampaniraka azy hamono an'i Samy. Aa! Fantatro tsara ny fankahalanao an'iny vadiko iny fony fahavelony e. Tsy misy afa-maina amin'izao nareo fa aza mieritreritra ny hanao raharaham-pihavanana amiko. Efa tsy sangy mihoatra ny loha akory izao ataonareo amiko izao fa famonoana olona tsotra izao. Fanilo a! Tena samy iniana aminao aho fa tsy niray tsikombakomba tamin'ny faneva izany mihitsy aho mba marina e. Azafady fa tapahako kely ny teninao ramatoa Rasendra dia henoy tsara ary Fanilo a. Marina izany tenin'ny reninao izany fa tsy misy idirany akory ny nahafatesan'i Samy. Za samirery no namono ny vadinao. Tiako ho fantatrao ry Fanilo mialohan'ny higadrako fa I tompokolahy no nanery ahy hilaza ny marina taminareo mianaka. Tsara ho anao izay e. Andrahona ho faty mihitsy ange izy raha manafina an'izany aho e. Aleoko mibaboka aminareo. Vonona ny hizaka ny saziko. Fa inona no mahalasa saina anao eto ry Neny? Eh, eto anaka vao tonga saina fa marina tsy misy azo kianina ny teninareo mianaka. Nifandinika mantsy izay mivady alina talohan'ny natorianay. Tsapako fa za no adala nanaiky ny jokojokin'i Faneva tamin'ny fitiavan-karena. Izao ka i Samy tsy manan-tsiny no matimaty foana. Hay ve e! Eh. Efa rano raraka ny lasa ry Neny fa aza tsiahivina intsony an. Raka an-tsakany sy an-davany ny hafany. Sady ny fiainantsika koa ankehitriny efa milamina tsara ka tsy misy tokony hanenenana intsony ny lasa. Raha mbola mieritreritra an'izany eo foana mantsy ianao dia mety hisehoan'ny tompokolahy koa an! Vazivazy mantsy izany e! Aza dia miteniteny foana re ianao ry Fanilo fa za aza mivarahontsana indray hariva izay nandre korontana tao an-dakozia tao. Aa! Aoka ho any mihitsy izany resaka izany ka! Hay ve nisy an'izany koa Efa nisy an'izany. Mandana re ry Neny, sasao ny tanan'i Tsanta kely dia andao hisakafo amin'izay tsika fa efa ho avy izay Dada a! Ny marina. Nosoratan-dRakoto Gasy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina sy Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana.